Raba tompoko lasy tompoko vavy mbola ankafaliana trano alorana anao ny vaovao makasika ny metozetry ny andro indray atao anatin'ny 3 andro manaraka. Mikasika izay toetry ny andro izay dia ny fandalovan'ny rindrin-drahona ato atsimo na atsimo antsinanana nosy no tena hibantoerana ao anatin'ny 3 andro avy, zany hoe ny volonandro fahavaratra indray zany no isongadina. Raha ny fiantraikan'izay eo amin'ny lafin'ny maripana dia amin'iny atsimo iny no somary malomaloka ny andro amin'ny ankapobeny, zany hoe misy filatsahana kely zany ny maripana ambony indrindra ao anatin'izay 3 andro manaraka zay any amin'iny tapany atsimon'ny nosy manontolo iny. Raha toka mifanorotra amin'izay kosa ny amin'iny tapany avaratry ny nosy iny indrindra fa mifaritra Sofia dia ahitana fiakarana tsikelikely ny maripana ambony ao anatin'ny 3 andro manaraka ary mety hatratratra amin'ny 7 degré Celsius izay maripana izay. Hojerentsika amin'ny atsipiriany ary ny toetry ny andro ho an'ny alarobia maraina dia misy ny orana tandrifin-drahona zany morotsiraka atsimo, zany hoe morotsiraky ny taolany aro, morotsiraky ny anosy sy androy rehetrarehetra iny raha toka somary mandrahondrahona aty amin'ny faritra menabe ho an'ny maraina. Any amin'ny faritra sisa kosa dia saika mbola mibantoerana aloha ny masoandro. Ny tolakandro kosa ho an'izay toetry ny andro zay ihany ny hariva zany ho an'ny alarobia dia misy ny orana tandrifin-drahona izay mety harankotroko izy aty amin'iny ilana andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny, zany hoe aty amin'ny atitanin'ny melaky sy menabe mahazo ny atitanin'ny atsimo andrefana midatra tsikelikely aty amin'iny ampovoantaniny izy ho an'ny alina ary aty amin'ny taolan'andro koa dia mbola misitraka an'izay orana izay. Ny ankoatr'izay dia fifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Mikasika ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny rapitso alarobia ary dia manodidina ny 7 sy 8 eo ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany izay somary manefokevoka hatrany. Raha toka manodididina ny 5 ka hatramin'ny 7 kosa ny morotsiraka atsinanany nosy somary tafalatsaka hatramin'ny 5 zany aty amin'iny taolany aro iny. Ny ambony indrindra dia 5 degré Celsius manerana ny nosy hita zany any amin'ny faritra menabe, ny faritra Boeny, Sofia ary ny faritra Betsiboka. Toy izay toetry ny andro zay ihany ho an'ny alakamisy kosa indray dia mbola mitoetra tany ny orana tandrifin-drahona mety hanankotroko indraindray aty amin'ny ilana andrefan'ny ampovoantany rehetrarehetra iny, mahazo ny ilany andrefan'ny vakina karatra, mahazo ny amoromany Otombatsiatra Iorombe iny zay mitatra ny alina aty amin'ny faritra Vatovavy, Fitovinany sy ny atsinanana ary atsimo atsinanana aty. Misy ihany koa ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny teriny avaratry ny nosy ny morotsiraky ny Vohimara Sambava ary morotsiraky ny Analalava ary Ambanitsy. Ny ankoatr'izay dia mbola ny fifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro no hibantoerana. Makasika ny vinan'ny maripana ho an'ny alakamisy ary dia manodidina ny 7 ka hatramin'ny 20 hatrany aloha raha ho an'ny ampovoantany somary tafalatsaka hatramin'ny 7 aty amin'iny taolany aro iny, 20 ka hatramin'ny 30 ny morotsiraka atsinanana. Ankoatran'izay 30 ka hatramin'ny 30 kosa ny morotsiraka andrefan'ny nosy mahatratra 30 hatrany aloha ny faritra Sofia sy ny faritra Betsiboka. Toetry ny andro ho an'ny zoma dia saika maina aloha amin'ny ankapobeny, ny faritra maro manerana ny nosy, ny fiakaran'ny rindrin-drahona aty avaratry ny nosy no miteraka ny orana tandrifin-drahona amin'iny manodididina ny Antalahy iny ary mbola misy sisan'ny orana tandrifin-drahona ihany koa zany aty amin'iny faritra Atsinanana sy ny Vatovavy Fitovinany iny aty andrefana aloha dia ifandimby indray zany ny rahona sy ny masoandro. Kasika ny vinan'ny maripana ho an'ny zoma dia somary tafakatra tamin'ny 30 any amin'iny vakina karatra iny, 20 ka hatramin'ny 20 afovoantany. Ankoatr'izay 20 ka hatramin'ny 30 kosa ny morotsiraka atsinanana, raha toka 30 ka hatramin'ny 30 ny morotsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny mafana indrindra dia mbola ny faritra Betsiboka sy ny faritra Sofia hatrany 30 degré Celsius. Makasika ny vaovao makasika ny alitony-rivotra indray ary eto an-tanàn-dehibe antoniny amin'ny ankapobeny ny tany falitony-rivotra eto Antananarivo aloha amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Ambony fetran'ny OMS ny reforay ho an'ny manodidina ny Ambohida sy Ambatobe. Ambanin'ny fetran'ny OMS kosa izany raha ho an'ny manodidina ny Ampandrinomby, Soanerana ary Andranomena. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro tsika atao anatin'ny 3 andro ho avy indray ary no jerena dia
vinavinaina iakatra amin'ny ankapobeny ny tany falitondrivotra eto Antananarivo ka mila mitandrina ireo marefo amin'ny falitondrivotra toy ny ankizy, ny olona antitra, ny vehivavy bevoka ary ireo olona manana olana amin'ny fitaovam-pisefony. Dia makasitraka anao nanaraka an'izay vaovao zay hatramin'ny farany amanaraka indray. Veloma tompo.